Manolotra ny arahaba tompoko. Azo vahana tsikelikely ny tsikon'ny alizay eto Madagasikara. Mazava ho azy, rehefa ny alizay no mamaritra ny toetry ny andro dia miandrandra orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify kosa ny ilany atsinanan'ny afovoantany, fa tombanana hisava miandalana ihany rehefa misandratra andro. Ny maripana dia hisy fidinany ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanana. Na izany na tsy izany aza dia hafana tanteraka mihitsy ny andro any amin'ny ilany andrefana, izany hoe hanainga 35 ka hatramin'ny 37 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra. Raha ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina izao dia hahazo orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Andrahona na anjombona ny ilany atsinanan'ny afovoantany mihazo an'Alaotra Mangoro, mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Hisava ihany moa izay. Fa misandratra andro amin'ny faritra hafa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro, na hibahan-toerana kokoa ingahy masoandro. Raha ny tolakandro indray, mitohy hatrany ny orana somary miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary faritra Atsinanana. Azo orana tandrifin-drahona miserana ihany ny any amin'ny manodidina morontsiraka ny faritra Atsimo Atsinanana mpaka hatrany Taolagnaro. Hiverina ny rahona ny ilany atsinanan'i Madagasikara raha toa ka holalovana orana tandrifin-drahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa ho maina tanteraka mihitsy ny andro na andrahona vitsy. Raha ny vinan'ny maripana indray, mananika hatramin'ny 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra aty Toliara, raha torak'izay ihany koa ny any Mahajanga sy Antsohihy. Eo amin'ny 25 na 27 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana, saika eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degre ny maripana ambony indrindra. Raha ny vinantoetry ny andro, ny alatsinainy indray ary dia mahazo vahana kokoa ny tsikon'ny alizay, izany hoe saika hanao volon'andro ririnina izany amin'ny ankapobeny. Hahazo orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, tombanana ho betsaka kokoa ny rotsak'orana any amin'ny manodidina ny faritra Analanjirofo. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, fa noho ny hafanana izay misy dia hiverina ny rahona, mety arahana orana tandrifin-drahona any aty amin'ny atitany ny faritra atsimo andrefana. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany, indrindra indrindra ny alina, ny morontsiraky ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinan'ny maripana dia hanainga hatramin'ny 37 degre ny maripana ambony indrindra aty Toliara, eo amin'ny 35 degre hatrany ny any Antsohihy sy Mahajanga. Ho an'ny afovoantany sy morontsiraka atsinanana dia hisy fidina misongadina ny maripana. Ny afovoantany ohatra manodidina eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 24 degre, morontsiraka atsinanana eo amin'ny 24 na 25 degre, mety hanainga hatramin'ny 28 degre ihany moa izay any amin'ny faritr'i Sava. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro, ny talata ary saika mitoetra hatrany aloha ny alizay eto Madagasikara, azo orana ihany koa, somary miatoato ihany ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany, ny mihazo an'i Alaotra Mangoro, dia saika andrahona na anjombona amin'ny ankapobeny, mety arahana erikerika manify ihany eny antsefatsefany eny na orana malefaka mihitsy aza indraindray. Ny faritra hafa ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy tandrifin-drahona handalo ihany, efa mahazatra moa izay any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 36 degre aty amin'ny faritra atsimo andrefana, 35 degre kosa ny any amin'ny faritra Boeny sy Sofia. Tsy dia misy fiovana firy ho an'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanana fa saika eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 24 degre ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana moa dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degre. Tazantsika amin'izao fa mangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny, mety ho tafidina hatramin'ny 9 degre mihitsy ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.